Manoloana ny voina vokatry ny haintrano izay nitranga tao amin'ny fokontany Mahavelokely, distrikan'i Fenoarivo Atsinanana, dia nanolotra fanomezana ny ekipan-dRamatoa Rajaonarimampianina Voahangy, vadin'ny filoham-pirenena. Naterina tetsy amin'ny biraon'ny BNGRC Avaratra Antanimora moa ireo fanomezana, ho fitsinjovana ireo traboina. Manoloana ny voina vokatry ny haintrano nitranga tany amin'ny fokontany Mahavelokely, distrikan'i Fenoarivo Atsinanana, dia nanolotra fanomezana ahitana koveta miisa 50, seau miisa 50, kojakojam-pianarana maro samihafa ary akanjo fitafy dimy balle ny ekipan-dRamatoa Rajaonarimampianina Voahangy, vadin'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Hery. Naterina tetsy amin'ny biraon'ny BNGRC etsy Avaratra Antanimora izany fanomezana izany ho fitsinjovana indrindra ireo traboina. Tonga eto izany izahay solontenan'ny Ramatoa Voahangy Rajaonarimampianina vadin'ny filoham-pirenena, mpiara-miasa miaraka aminy koa. Naheno an'izao voina nitranga tany Analanjirofo tany Fenoarivo Est dia misy voatsirambin'ny tananay ho atolotra ho an'ireo voin'ny mpikamba izany, misy akanjo, misy fitaovana entina andavanandro hisasana na andrahoana sakafo, dia misy koa ireo fitaovana ho an'ny ankizy entina amin'izao ankatoky ny fidiran'ny sekoly izao. Tsy niamboho adidy ny BNGRC manoloana izao voina nitranga ny alahady lasa teo izao, fa avy dia nandray ny andraikiny tamin'ny alalan'ny vonjy taitra izay nampiharina ao an-toerana. Misy haintrano lehibe miseho eto Fenoarivo Est, 26 ny trano may, 23 tamin'ireo fivarotana ary telo tranon'olona tsotra. Tsy nisy ny aina nafoy, isaoran'Andriamanitra fa nisy anankiray may. Dia teo moa dia nandray ny andraikitra izany isika amin'ny fitondrana ny atao hoe vonjy taitra. Dia nanao ny tombana dia nandefa natao amin'ilay antsoina hoe achat sur place, izany hoe vidiana any an-toerana, dia vary 10 lasaka, voamaina telo lasaka, izay nandefa tamin'ny MVola moa izany ny vola izay mitentina 910 000 ariary. Dia niampita moa ny vaovao izany dia misy ireo tsara sitrapo izay anisan'izany ny vadin'ny filoham-pirenena izay nanome tolo-tany na. Miisa 126 ireo traboina ao amin'ny fokontany Mahavelokely, distrikan'i Fenoarivo Atsinanana, vokatr'izany haintrano izany.